Alefa. Alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea. Alefa aza kamokamo e. Laharana zoto niakatra eto. Salama Monsieur Rija Rakoto, faly miarahaba anao. Ohatran'ny efa elaela ianao tsy hitako an. Rija Rakoto. Iza moa izay olona izay fa tena tsy tadidiko an. Nanapaka hoho kely aho zalahy fa tena ohatran'ny lava ilay izy an. Tsy nandrangitra mihitsy ilay izy teo tamin'le tamin'le Maroc. Bon, ao ve nareo e? Olona dimy, enina, miakatra tsimoramora ny dôzy, tahaka ny alikaola ihany. Ka dia ny fandaharana tokony hatao rahampitso, teo andeha vitaintsika izao alina izao, satria ny mazava ho azy fa tsy maintsy resaka momba an'izany atao hoe lapoasy izany tsika, resaka momba an'izany atao hoe Barea zany tsika. Ka miala tsiny aho raha ohatra somary nitapahana kely aloha le io fa tovolahy lava hoho zany manko no tena farany mahatsiravina na mijery azy aza. De za mahita an'ireny tovolahy manao peratra ngeda be ohatran'ny varatra ireny, manahirana mijery azy. Akory lahy, akory ly. Raha mbola tsara akory sa akory nareo aminakavy amindreny any, zay moa filaza azy ry ingahy Antelme. Akory tsika ao an-tanàna, akory salama daholo. Mitondra ny teny Firariantsoa foana ho antsika mianakavy na inona na inona zavatra miseho eo amin'ny fiainana mandalo amin'ny firenena. Hitanareo izay? Lasa izy izay le foty dia verina zéro indray zany ianao zao ary nandeha nandeha nanao an'le fety sy nanao fihetsiketsehana Vita ihany. Fa le mody maina, sanatria re reo olona hiteny hoe tahaka ny nandevina alika, mba marary ihany. Tsy entiko any amizay le le resaka fa za zany an, Efa niteny aho hoe tsisy n'inona vitako tamin'le Barea. Za efa zatra manampy zany de manière anonyme amin'ny zavatra ataoko, de rehefa maharesy le ekipa tohanako na le competiteur tohanako de tena fier mihitsy aho, ary nefany tsy mba de fombako miteny hoe za nanampy an'io. Za nanao an'io, za nanao an'io. Iverenako manko iny rehefa avy eo. Tena teneniko anareo an, tena impeccable. Tsy nandiso fanantenana anah Roro. Fa teneniko taminareo efa tany amin'ny andron'ny BFV izy ny hanao demi finale contre an'i Algerie zany, nefa fantatro zany Roro zany, rehefa tonga ny arrosage ka marefo BFV avy any Afrika fa tafakatra demi finale, de tao amin'ny ray aman-dreny paix à son âme, DG an'i BFV Ramasinaivo ny arrosage, ary de tena fety zany. Tena fety tokoa. Ry Anise, Roro, Rocho. Zany hoe fantako zany ny état d'esprit an-dralahy surtout zany Tso zany. Ka rehefa nahita an'i Roro aho hoe entraîneur an'i Barea, de tonga de za no anisan'ny anisan'ny niteny aho hoe mety io. Satria nisy fotoana aho ohatran'ny efa kapiteny Rôrô iny an, tamin'ny BFR raha tsy diso aho. Anisan'ny olona consulter-n'i Tsoa foana izy rehefa manao composition Tsoa tompokolahy zany tamin'izany. Anisan'ny entraineur tena mahay koa zany. Fa ny joueur tonga ambony tanany zany tonga de miova. Tsy mba naka vedette hoe tatsy na taloha na anona fa mitady boay kely any Ambatondrazaka any izy, mandeha midina kely any amin'ny faritra atsimo any izy, de mahita bandy kely izy tonga de former-ny. Ary io lasa mahay baolina io tompoko. Lasa mahay baolina io. De rehefa mahita an'i Rôrô aho de hitako hoe tena vitan-dRôrô io. Félicitations Rôrô a, tena tsy tsy nitaiza zana-baratra zany na hoe nitaiza olona tsy haninona tsy haninona ny BFV, ny fanjakana tamin'izany andro izany, ny ray aman-dreniny Ramasinaivo. tamin'izany andro izany. Fantatr'i Rôrô tsara izany hoe tena zany Ramasinaivo izany raha mbola resaka koa football, tena nanao izany. Azo lazaina hoe pionnier amin'ny resaka hoe football d'élite napetraka tamin'izany atao hoe tao Madagasikara izany hoe Ramasinaivo izany. Azo anontaniana an'izany Andriamatoa Rôrô fa tany tsara zany. Midera ny ekipa aho an, tena hoe tena tsy tsy hitako zany ze zao e, zao le izy an. Izany Maroc zany an, za manokana zany tonga de efa teneniko anareo, tonga de teneniko anareo an, Jereo tsara ny pub-ko an, sy ny zavatra noteneniko an, fa tena efa tena à chaque fois te hiteny foana hoe resy tsika e, à chaque fois tena te hiteny foana hoe resy tsika e. Fa za zany mieritreritra antsika resy io any amin'ny farafahakeliny deux buts d'écart. Zay ny eritreritry Rakotomalala an. Fa tsy nieritreritra mihitsy aho hoe à tenir à tête, araky ny nolazain'ingahy Harifidy Ramanandraibe tamiko, nifampiantso tamiko izy teo, tsy nieritreritra mihitsy aho hoe hahavita an'ireny niveau ireny ilay Malagasy. Jereo tsara ny pub nataoko an. Adin'ny enina talohan'izao ora izao, izany hoe tamin'ny émission, tout juste après ny émission nataoko an'ity atoandro. Ny mpano, ty an sondage ty, ary hidirako manko izy ity rehefa avy eo. Araky ny teneniko anareo hoe misy karazana sondage atao aminareo mba hahafantarana hoe aiza ho aiza nareo. De tonga moa de efa spontané be daholo an, tezitra romotra be amiko daholo, tsy maninona izany satria ny adalako ny manao sondage sy manao inona ty izy teo prêcher le faux pour avoir le vrai aminareo de tena vous avez vraiment dit vrai. Hoy aho, ny mpanohitra maniry any am-pony tsy miloaka any am-pony tsy miloaka ho resin'ny Barea. Marina io teniko io satria misy mpanohitra roa, telo, efatra miantso ahy hoe ahoana lesy ny eritreritr'ialahy, ahoana ny eritreritr'i zoky amin'io resaka Barea io. Matoa ianao manontany ahy hoa dia efa fantatrareo ny valiny, valiny, valiny tiako tenena fa ny hevitrareo no tiako anontaniana hoa. Ny anankiray tamin'izy ireo dia niteny, Tena mandreraka an'i Lisy anie hozy izy dia izao e! Soavalian'i Andriamatoa Andry Rajoelina, soavalian'i, ataoko moa dia hoe i Bitro e, na i Boaikely. Soavalian'i Bitro na Boaikely ve? Ary avadik'ilay adala politika ilay izy, ataony fampiakarana ny kotiny hozy. Alors angaha ho resy eny e? Rehefa tonga eo izay ampiakarina eo ambony be. Tsy mety kosa izany hoa. Inona ny idiran'ny Barea amin'ny resaka politikanareo an? Anga raha vao mandresy eo izy dia fidinan'ny rambony, ohatran'ny hoe lery mihitsy no namono an'ilay baolina. Misy mamarina an'izay kosa aloha. Doza izy le anankiray indray hoe aa ny tena marina dia izao, alao ny fédération mihitsy no tena nanapa-kevitra momba an'io sport io fa tsy tsisy idirany Andriamatoa Andry Rajoelina. Tany aloha tany izany io talohan'io adin'ny an'ny enina io alohan'ny nanoratana azy. Ny mpitondra kosa hoe handresy ny ao anatin'ny sainy izany. Fa eto le prémonition teneniko anareo, ny ahy kosa ho resy tanteraka ny vahoaka malagasy quel que soit le résultat. Izany hoe na nandresy teo ary tsika dia resy tsika satria olon-kafa no nandravaka ny vanginy. Dia nao ampireveny olona amin'ny saosy fotsiny. Resy moa tsika izao, io le ataoko hoe surtout ka hoe resy tsika dia ho zava-doza ny zavatra hiseho. Ataon-drahalahy fiakarana politika zany fifanamboa- fifanamboarana ny image-ny ny football. Mazava be ny teniko. Ho resy tanteraka, ny ahy kosa hoa, ny hevitro dia ho resy tanteraka ny vahoaka malagasy, quel que soit le résultat. Na faly ary tsika fa tonga finale, resy tsika. Ny objectif dia azo ny kopy. Fa aza manaiky ampinonin'ny olona an'izany hoe aa efa mba nanao kosa ireny e, efa mba tonga finaliste tsika, hitantsika taiza izany e. Aza mionona amin'izany. Ny olona hahavita hahavita sy hahatanteraka ny tanjona iriny dia hoe tsy maintsy vitako io amin'ny herintaona. Fa tsy hoe ah efa mba lasa lavitra kosa tsika tamin'iny. Tena fanambaniana anie zany e. Tena fanambaniana anao mihitsy zany hoe tena ary le izy malheureusement marina. Malheureusement marina le izy satria le niveau antsika tsy mi-permettre an'le izy. De efa exploit zany tsika tonga finale. De nefa faute-n'iza no mahatonga an'le niveau antsika tsy tsy tafakatra am'le izy? Faute-n'le olona miteny. De ohatran'ny hoe izy manana ohatran'ny hoe ah tena mi-comprendre antsika président, tena efa mba niveau koa, efa mba nahavita finaliste kosa nareo fa de zao fa ho tsy hanaiko nareo eny amin'ny aéroport. Non? Tsy tokony zay. Tsisy an'izay hoe efa fa nahavita zay. Rehefa tsy ao ny niveau dia tsy ao ny niveau. Rehefa tsisy ny miracle amin'ny foot dia tsisy ny miracle. Zay no mahatonga anah mitodika ato amle joueur hoe, le joueur aloha tena za tsy manome tsiny anle joueur reo mihitsy na indray mipitsika akory ary. Tena efa exploit goavana vitan-drahalahy reny hoe raha firenena mahantra ohatran'io, rano mbola ifampitadiavana. Androana, rehefa avy manao sport manko le avy ny avy manao sport le mando iny, tena mahazo aina, mi-relax tsara mihitsy ny vatana. Ny sakafo mbola ijaliana. Jereo anie le Marokana na lava sy maromalotra ka mba hita ihany hoe olombelona misakafo, misakafo tsara. Ny antsika olona jerena rehefa jerena ny tarehiny, jerena ny maso, ohatran'ny olona be fanahiana zany rahalahy, mampalahelo. Tena efa nahavita. Ary tena exploit iny ho antsika, ho an'ny Malagasy, du moins ho an'ny joueur vu ny encadrement, za tsy miteny niveau an, ny encadrement technique, tsy miteny moyen humain, moyen humain tsika manana, fa ny technologique, médical, autour an'izany rehetra rehetra zany. Reny joueur reo ve manao bilan isaky ny 3 volana? Misy fanaraha-maso an'izany ve? Hoe hatreto ny effort tena zakan'ity. Fa tsy hoe isaky ny efa misy, efa manomboka misongadina dia iny dia japiana indray. Rehefa manomboka misy misongadina dia iny dia japiana indray. Normal be raha resy. Satria tsy niveau. De ianao zany an mihaino an'le zavatra niseho, sendra henoko le izy anikeo satria tezitra be zany le madamako hoe tena de tsy maintsy miteny ve i Balita hozy e? Tsy maintsy miteny ve ty président ty hozy e? Izy tsy manao hoe Balita fa ity président ty ve tsy maintsy miteny e? Efa président-n'ny Cosmos Ukraine ny handball. Président-n'ny Saint Michel ny handball. Président-n'ny Ascum ny basket. Farafahakeliny izay intelo tamin'ny Ascum tafakatra finaliste foana championnat de Madagascar. Fa zao ny zavatra teneniko anareo, zavatra tena fadiko indrindra de ny miteny alohan'ny match, ny miteny mi-s'adresser amin'ireo joueurs ireo alohan'ny match. Satria za tsy teknisiana, mahay handball aho, fantako tsara ny handball, za gardien de but, fa misy olona tena nianatra manokana mihitsy am'zany hoe mpanazatra, misy olona tena nianatra manokana mihitsy amin'ny hoe zao ny fomba firesahana amy joueur. Tsy maintsy miteny Andriamatoa Andry Rajoelina. En plus il confond tout. Zay no mahatonga anah miteny anareo e. Ireto Barea deux ireto dia hisy hiakatra ao amin'ny Barea un, any amin'le crème de la crème zany. Ity championnat d'Afrique des nations ity na hoe Chan dia natokana ho an'ny joueur milalao Afrika daholo io fa tsisy milalao aty ivelany. Ary efa nazavaiko teo zay ankeo hoe tsy azo afangaro amin'ny Can, Coupe d'Afrique des Nations. Ni-intervenir ny Rajoelina. Nareo any amin'ny youtube mety tsy maheno fa henoy ne ny teniny e, de menatra ianao. Henonareo tsara zay. Il confond tout. Izany hoe tsy fotoana fitenenany, tsy fotoana anomezana pression à deux heures, à trois heures de temps avant ny match, asianao pression ary en plus efa le mode opératoire an'i Andry Rajoelina. Dia azo vidiana daholo ny rehetra rehetra. Ny toetran'izany no tiany ampitaina amin'ilay ao amin'ilay joueur hoe c'est quelqu'un qui corrompt. Par tout moyen, par tous les moyens, ataovy ny moyen rehetra rehetra. Tsy vao androany aho tompoko no naheno an'izany. Ataovy ny moyen rehetra rehetra izay hampalany ahy. Ataoko ny moyen rehetra rehetra izay hampalany ahy ho filoham-pirenena. Fa saingy izao le football tsy ohatran'izay, misy ny réalité du terrain. Fa ity, any amin'ny fifidianana, vitan'i Lery mamadika ny urne, mi-charger urne, sy manao an'ity rehetra rehetra ity. Fa ny amin'ny football tsy tafiditra, tsy tafy zay hoe ataovy ze moyen rehetra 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 rehetra. Qu'est-ce qu'il sous-entend par là? Raika hoe ataovy ny moyen rehetra rehetra an, d'accord e, moyen rehetra rehetra mety hoe moyen physique, moyen technique, fa ça sous-entend quelque chose. Ary tonga de efa resaka fizarana vola. Ahoana ny boay kely no ty? Heureusement hoa tsy ni influen, za zany j'ose dire zany hoe tsy ni influencer ny équipe joueur antsika na en pour na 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 ino ty izy teo en vrai na en faux ny tenin'le filoham-pirenena. Fa ny nataon'ny boay kely ny azy no nataony ny lalao. Matetika rehefa amin'ny haut niveau manaraka ianao tsinona nanao nanao formateur de formateur zany ny tena tamin'ny momba ny tennis tany Sarasota. Ny zavatra tenenina amin'ny joueur voalohany indrindra de hoe prends plaisir. Amuse-toi, ce n'est qu'un jeu mais c'est une compétition. Zay zany apetrako ao anatin'ny teninao foana zay fa tsy hoe tu vas gagner 100 000 dollars quand tu passes le huitième de finale, la huitième de la huitième de finale. Tsy fiteny amin'ny joueur zany. Ahazo deux millions euros anao fa raha azonao Roland Garros ataovy misambadidaka daholo io rehetra rehetra io. Fa prends plaisir, amuse toi, sois détendu et relax. Zay le izy. Fitia. Hita mihitsy zany le olona hoe tsy niaina tao anatina sport na haut niveau na niveau moyen. Adinao tsy fantany. Jereo tsara anie, tsisy nidiran-dRamalagasy ny aferan'ny Can Barea tafakatra finale ry zalahy. Fa vao niditra afera le filoham-pirenena voalohany, efa nolazaiko teto zay moa hoe ny tena loza amin'ity zavatra ity nefa Andriamatoa Andry Rajoelina dia zao e, Rapolay e, mankany Kenya ianao vita, tsy mankany Kenya ianao vita aho. Tsisy faute-nao, satria ianao isan'andro isan'andro ianao dia tsy maintsy manao bévue, tsy maintsy manao erreur. Ary misaringitra miezaka foana ny créer événement de efa kopy ny olona e! Io ndray zao misy événement de japininy ery io. Ary raha azonao atao angamba zao ny nasiana fety amin'ny treize octobre na quatorze octobre izay, raha ny tena marina manko tokony izay ny fetin'ny indépendance, de asianao. Tsy miraty mihitsy ianao occasion ka tsy asianao an'izany hoe fihetsiketsehana. Efa kopy ny olona. Dia fitsenena manetsiketsika eny vato, tsy haiko rahampitso angambany izy iny. Tsisy contre an'izany. Fa ny an'olona ao am palais le filoham-pirenena no miandry. Coupe nentin'i Zoé avy any. Herinandro alohan'ny finale dia efa namangy an'ny équipe de France tany Clairefontaine sa taiza Emmanuel Macron, après il s'est fait oublier. Fa ianao aty amin'ny finale, aty amin'ny demi-finale ianao vao manomboka mi-parade. Le enao nanome avy ato ambadika tsisy mahalala iny no tena mety iny. Iny no izy iny. Fa vao nanomboka nidedaka ianao de hozy ny olona hoe mialà any mialà any la poisse. Tena nitady kiraro tsika tsika. Malagasy mino an'izany e! Mino an'izany ny Malagasy hoe porte malheur ty olona ity. Dia tsy afaka aminao iny ça va vous coller à la peau. Tout au long de votre vie. Ary d'ailleurs zay le izy. Zay zavatra kitihan'i Andry Rajoelina tsy maintsy potika. I Andry Rajoelina irery no manana définition an'izany atao hoe autoroute ka misy omby mandeha eny amboniny, omby tsaretin-drareva. Hay, maninona zao ny bolisy? Bolista tsisy idiran'i Rajoelina, tafakatra finale na champion mihitsy. Satria eritreretin'i Rajoelina fa tsy populaire ny bouliste, ny petanque. Raha misy sport tena hoe populaire ao Madagascar, amintsika miteny dia ny petanque tompoko. Ary reconnu mondialement. Ny petanque malagasy. Vao mihaona amin'ny malagasy na italiana ireny na ireny le frantsay efa kalaza ireny tonga dia mangovitra. Vao mijery tableau i ah malagasy hum maty lesany. Vao nidiran-dRampilay ny afera dia vita. Dia hiteny ianao ah za nanaraka ny teninareo dia tsy nandeha ah ah. Nandefa minisitra ianao e. Minisitra boribory be takana iny nalefanao tany. Tsy tamin'ny voalohany anie pratiquement tena hoe vola nalefanao dia efa tonga dia efa mika- iny misy mikarakara iny sy ny karazany, tsisy pression le joueur e! Fa vao mahay, dia en plus ny tena grave amin'le zavatra ataonao an, ohatran'ny hoe ianao no tompon'le vola, azo avy any amin'ny caf, Dia rehefa mifandinika izay dia izao dia tsisy idiran'ny minisitry ny fanjakana ary tompoko ny fitantanana ny fédération izay tian'ny fédération atao amin'ny vola miditra ao aminy. Ary ny tena zava-doza raha tsy azon'ny fanjakana atao mihitsy ny manongana ny président ny fédération ny football izany fa izany institution matanjaka izany. Fa saingy izao ity olona ity moa olony, tena politika tokoa ny nahatongavany eo, dia manaraka an'izay sitrapon'ny anankiray, afera amin'ny samy nandra, tiana moa ny azonao lazaina fa samy samy nandra no manao azy eo, tsisy idiran'i Andry Rajoelina ny prime azon'ireo boay kely ireo. Anjaran'ny fédération ny manapaka an'izany. Dia nony hoa le teneko anareo hoe hatramin'ny victoire dia David Lery corrompiavana. Adin'ny enina alohan'ny, adin'ny enina, adin'ny telo alohan'ny tenenana an'io, nanao an'io fandaharana io tsika. Isika no, isika niteny hoe zao, sao mitapitapy eo indray ry fédération dia ambakaina ireo tanora ireo, sao mitapitapy eo indray ry ministère dia ambakaina ireo tanora ireo, fa zao ny tantarin'ny vola azo amin'ity, zao ny tantarin'ny vola azo amin'ity raha ity. Iny moa zany asa tsy maintsy adiny roa après, adiny iray après izy niteny rehefa vita ny fandaharana, rehefa nenoko le izy toa ohatran'ny zavatra notenenintsika tato no naveriny nefa izy tsy tokony hiteny an'izany. Araka ny teneniko teo hoe tsisy idiran'ny filoham-pirenena ny fizarana vola ao anatin'ny sehatry ny fédération sy ny équipe nationale. Raha te hanampy ny filoham-pirenena dia anjarany no mi-gérer an'iny hoe omeko an'ity nareo atao frais ana avion, omeko an'ity nareo atao frais ana hôtel satria tsy ampy ny volanareo indraindray. Fa raha vola hoe vola miditra an'ny federasiona ho an'ny federation, tsy manana droit mihitsy ny filoham-pirenena mi-s'immiscer na mi-s'imixer amin'ny fitantanana na ny fizarana an'ireny vola ireny. Zay zany tiako marihana zay. Raha izao, ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao dia mody moramora, maina molotra ilay vahoaka malagasy mangina ohatran'ny voam-paty Antananarivo. Oui. Inona zany no tokony lazainy le lazaintsika mianakavy amin'izany? Tsy maroka mihitsy ny vato ny vato manakana antsika ho tsy ho champion d'Afrique. Tsy maroka. Fa raha mba ampy vitamine tsara tsika mianakavy, ampy tsara ny fanarahana maso eo anatrehan'ny fitsaboana, fahasalaman'ny joueur, mino aho fa tsy reny ny résultat. Fa de atao atao tandramokotra fotsiny, atao inona moa filaza an'izany? Tip top ny ohatran'ny hoe atao tsisy zavatra hoe soutenu zany na contenu. Fa eto ohatran'ny mety ndao ohatran'ny ampino ry zalahy reto fa mampety ny visibilité politique antsika. Mety io président, visibilité ho anao io. Ah président aza miditra amin'io fa tsy visibilité, aza makany Maroc ianao fa Maroc zany anie mafy be zany président e. Resy tsika raha vao makany, resy resin'i Maroc tsika io, tsy maharesy an'i Maroc tsika zany. Be dia be ny risque makany fa aleo anao tsy makany. Tonga de vao maika confirmer la poisse. Eny ary e, aleo fa hiteny ary za. Eh, zay angamba no mety azonao atao de ao vola ataovy, resaho zao, araky ny mahazatra e. Nefa le fait izy miteny mihitsy vao maika mitondra la poisse ho an'le joueur. Tsara anie iny premier but iny e. Tsara anie iny premier but iny e. Deuxième but koa construit tsara. Ary tokony hisy troisième izy teo. Za tsy hiteny hoe taim-baolina le baolina ny Maroc teo iny, fa raha ny tena marina ka tena hoe arbitrage normal dia rehefa ni-saute le défense ny défense ny Barea de ohatran'ny somary nidominy le numéro neuf fotsiny, kely fotsiny tsy hita maso, de tonga de tsy tafasaoty de lasa ny baolina de zay. Fa raha averina ohatra amy caméra iny de hita hoe misy faute iny fa le arbitre moa. Asa raha tadidinareo ny teny indray andray hoe raha vao arbitre avy any Kenya na Zambie na Tanzanie na Ouganda tam'izany na Maurice dia resy foana tsika. Nisy hors-jeu firy teo? Farafahakeliny anakiroa. Tazanina fotsiny. Zay zany ny resaka arbitre. Fa za tsy miteny hoe ny arbitre akory hoe ma- za te hiteny aho e, zay mihitsy. Misy zavatra tsy matiko lolo tao anatin'ny arbitrage. Satria de iny aloha zany bravo pour les joueurs an. Hay nisy an'ity teny ity tato anatin'ny entana teo hoe si tu ne te bats pas pour ce que tu veux, ne pleure pas pour ce que tu as perdu. Zay mihitsy ny zavatra tokony ampitaina amintsika Malagasy hoe tsika zany matetika diso combat foana e, diso bataille. Raha ohatra hoe ao Ana- ao Analakely ny fihetsiketsehana mandeha hoe ny rendez-vous de ny Malagasy mbola mahita rendez-vous any Ambohidratrimo any. Zay le izy. Aza adino le teneniko anareo ankeo hoe ny fiainantsika ity anie de tahaka ny hoe misy gâteau Paris Brest eo ambonin'ny tanantsika de tonga avy any le lalimanga na izy tsipindina kely ohatr'izao fotsiny de mipitika na tairina de mipitika fa vao mahita an'le lalimanga tsika Malagasy de teraka TAY daholo. Veloma tompoko, mandra-pihaona, samy finaritra tompoko. Miala tsiny amin'ny teny mivantana fa raha tsy tenenina mahitsy koa manko indraindray tsy tonga saina. Veloma ô!